Fa ato anaty Pinterest koa anie ka afaka hakana vidéo e, animation kely ireny mba hanaingonaingona ny vidéo anareo. Zavatra atao recherche ato rehefa tafiditra ato dia animation minimaliste. Izay fotsiny no ataonareo recherche dia mahita nareo an'itony genre na animation itony afaka hanaingonareo ny vidéo anareo, ohatra hoe ity dia iny raha miresaresaka fotoana sy ohatr'izany hoe ilay vidéo dia ao. Izay dia téléchargeko iny. Izay iray voalohany. Misy fond noir ireny, ilay fond noir io dia afaka esorina rehefa tonga anaty CapCut na logiciel na montage hafa amin'ny alalan'ny mode de fusion. Dia afaka manao koa nefa recherche, ohatra hoe animation fond vert. Ao anatin'izay mahita koa ianao karazana animation misy fond vert, dia afaka esorina koa iny any anatin'ny izay logiciel ampiasanao. Ilay qualité ambonimbony fotsiny no alaiko dia izay. Na ianao izany maka an'ilay fond noir dia mampiasa mode de fusion, na ianao maka fond vert dia mitovy ihany. Ohatra hoe izao afaka ampiasaina tsara izao animation izao, misy avion mandeha dia misy fond vert itony, dia esorina ilay vert dia mitetitety tsy haiko tsy haiko ao, afaka ampiasaina tsara mihitsy. Mila manana IDM fotsiny hakana an'ilay izy. Izay fa manaraka indray.